mafisin'ny Italia Generaly ny tahirim-bola mpanjakana Roby Mananarivo Manatsoa fa vatiantoka 70 lavitra isariary isam-bolana no tsy maintsy velonina hatramin'ny atomboan'ny Kristy eto amin'ny firenena. Iny mbalo ambe fapolo tapaka ny fampianarana teny amin'ny Université Nakatso nandritra ny taom-pianarana 2020 vokatry ny hetsiky ny mpianatra miverimberina raha nitatitry ny fikambanin'ny raisam-pirenena SFCG. Mitetina 350 tapitra isariary mahery ny totalin'ny vola voahangana ho an'ireo trabonany amin'ny faritra tsimonosy teto andrenivohitra raha nitatitra avy amin'ny BNGRC. Ary farandeha manome fepotoana hatramin'ny 15 martsa an'ireo tompona dokam-barotra ny kommune amin'ny tokony andoavana ny hetra ho an'ireny dokam-barotra eto andrenivohitra ireny. Manatitra ny arava tompo lasy tompoko vavy ary manasandrao indray anaraka izao fampalalam-baovao izao hatramin'ny farany. Eo amin'ny pejin'ny toekarena ary ny isantarantsika ny vaovao amin'n'ity asabotsy alaity. No mafisin'ny Italia Generaly ny tahirim-bola mpanjakana Roby Mananarivo Manatsoa fa fatiantoka 70 lavitra isariary isam-bolana no tsy maintsy fenonina hatramin'ny atomboan'ny Kristy eto amin'ny firenena. Nahatratra teo amin'ny 2 lavitra isa dolara na 4,000 lavitra isariary io fatiantoka io tamin'ny taona 5 sy 2,000 hatramin'ny taona 2020 raha ny fanazavany. Nambarany ihany koa fa tsy mitombina ny filazana fa natao hamatsiana ny tetikasany filohan'ny tetezamita ireo vola vidin'ny fiaramanidiny filoha teo aloha sy ny vola mitetina 100 tapitra isa dolara avy amin'ny UISCO. Fanadihadiana. Nozavain ny Italia Generaly ny tahirim-bola mpanjakana Roby Mananarivo Manatsoa tamin'ny mpanao gazety nitatitra mikasika ny kitapom-bola mpanjakana tato anatin'ny 4 taona nisian'ny krizy. Nambarany fa tsy nitsahatra ny nanaitra ny mpitondra sy ny malagasy amin'ny ankapobeny ny tahirim-bola mpanjakana hatramin'ny taona 2020 saingy tsy nisy taitra loatra tamin'izany antso izany. Fatiantoka na vola tsy niditra teo anivon'ny kitapom-bola mpanjakana mahatratra hatramin'ny 70 lavitra isa ariary raha nitatitry ny Italia Generaly ny tahirim-bola mpanjakana dia efa nahatratra 10 tapitra isa ary sy 2 lavitra isa dolara na 4,000 miliara ariary ny fatiantoka ny tahirim-bola mpanjakana ny taona 5,000 hatramin'ny 2,000. Rehefa nanao fanambarana mikasika izany fatiantoka izany nefa ny banky iraisam-pirenena ny faran-taona 2020 vao tena taitra ny mpitondra sy ny vahoaka malagasy amin'ny mahaefatra ny nomondozany kitapom-bola mpanjakana. Raha ny mikasika ny nampiasana ny vola avy amin'ny UISCO sy ny saran'ilay fiaramanidina Air Force 1-2 dia nambarany fa tsy marina ny filazana fa noentina namatsiana ny tetikasan'ny filohan'ny tetezamita ireo vola ireo. Voarara ny loi organika ny affectation de recette zany. Zany hoe principe de la règle de la non affectation tsy misy recette mpanjakana izany a ka hoe miditra amin'ny kitapom-bolan'ny trésor dia iny tsy azo anaovana n'inona tsy maintsy tiny na tonga le confusion amin'ny visco dia tsotra 2010 iny a tadio tsara tamin'ny natongavan'iny recette iny a efa vita ny budget efa tenatenatena budget 2010 tsy maintsy a mba hahafahan'ny trésor mandray recouvrer an'le 100 millions de dollars dia tsy maintsy nasiana loi de finance rectificative tamin'izay fa tsy azony trésor ny raisina iny a raha tsy budgetise natao tamin'izay mbola tsy nisy ny CT sy ny CST sy karaha ordonnance ny nandraisan'ny fanjakana foibe a an'izay loi de finance zay napiditra azy ho recette budgétaire dia ao anatin'iny recette iny satria ny tombo le recette a dia le gouvernement était en droit d'insérer aussi des dépenses nouvelles. De yin les dépenses à vaovao yin zany a, c'est une coïncidence tam les recettes vaovao, yin les dépenses à décider na hoe le projet présidentiel li. Nanamafaiky io ny Italia Generaly ny tahirim-bola mpanjakana fa nateo aza izany olana izany dia tsy mbola nidroso tamin'ny fanontana vola na fikaroana lalam-bola hafa antsoina hoe financement parallèle ny fanjakana tsy toyny nitranga tamin'ny taona 1,700,000 sy ny taona 4,700,000. Mbola eo amin'izay pejy ny toekarena izay atrany mbola sarotra ny fampidinana ny tahan'ny zanabola eny amin'ny banky ho antsika eto Madagasikara raha ny fanazavana nomen'ireo banky tsotra. Mbola zara raha ny 300 ny malagasy ihany mantsy no manana kaonty any amin'ny banky no mbola avobe ihany koa ny tahan'ny fiakaran'ny vidim-piainana eto amintsika. Isotonana ireo olona hanokatra kaonty noho izany dia maro ireo tolotra omen'ireo banky hanamorana ny fananana kaonty. Mampitiana Andrembolola sy Joel Laranjatoarivelo. Mandidina ny 4,000 isa taona ny isan'ireo kanto vaovao misokatra ho an'ny banky tsotra iray.
Raha toka ny fantoka tamin'ny fanamorana fanokafana kaonty sy famindramam-bola ho an'ireo orinasa no nataon'ny banky sasany teo aloha dia efa mihitatra amin'ireo mpanjifa tsotra amin'izao ny tolotra homen'ireo banky. Raha ny fanazavana ny entin'ny banky iray nefa dia mbola vitsy ireo olona manana kaonty eny amin'ny banky raha ho an'ny eto Madagasikara. Raha totaly dia zara rano 300,000 ny malagasiana no manana kaonty. Noho io antony io dia saika ireo mpanjifa ireo aloha no mizaka ny fandaovana ny fampiasam-bola ataon'ireo banky ho fanatsarana ny tolotra. Vokany, mbola avy ny tany zanabola alain'ireo banky noho ny fafitsian'ireo mpanjifa. Ankoatr'izay ihany koa, dia mbola avy ny tany fiakarany vidim-piainana ka mahambony ny tany zanabola. Mahatonga le tanjanabola mbola avoavy zany satria fantatsika zany ny rajerena ny taux d'inflation zany mbola ambonimbony any zany le statistika zany rajerena zany misy statistika officielle zay mitlaza hoe 5.8 zay ny tamin'ny taona 2020 fa rajerena tena marina zany rehefa mankany an-tsena tsika tsy izay mihitsiny zany ny fizondrotana ny banky zany tsy maintsy mijery hoe ny zava-misy amin'ny andavanandro any ahafahana mijery hoe ohatrina zany tahanjanabola izay ho ataony ho an'ny mpanjifany fa raha ny irina inge dia ny ampidiny an'io e fa raha jerena zany ny tahanjanabola zany eto mbola ambonimbony any. Ofisotoanan'ireo olona nokatra kaonty amin'ny banky dia maro ireo tolotra homen'ireo banky ny mpanjifa. Paikady entina ny anamorana ny fanokafana kaonty amin'ny fanomazana fahenam-bidy amin'ny saran'ny fanokafana. Ho an'ny banky BNI Madagasikara ohatra dia mandritra ny taona no isiny fihenam-bidy amin'ny saran'ny fanokafana kaonty amaivanana ireo mpanjifa. Fa tsy mifanaraka amin'ny filan'ny kaomina andrenivohitra ny ankamaroany ireo tetikasa fananganana fotodrafitrasa izay tanterahan'ny ministera amin'ny ankapobeny hoy ny primatiora lefitra misahana ny fanajariana ny tany. Miteraka fitarazon'ny fampandrosoany ety andrenivohitra izany hoy ity ministera ity. Ankoatr'izay dia kely ihany koa ny tetibola atokana ho an'ny fampandrosoana ny tanàn-dehibe satria afantoka amin'ny fampandrosoana ny any ambanivohitra hatranny vola. Tatitrary eo amin'ny sarin'ny Joel Laranjato Arvelo. Tsy nisy ny antotanisa momba ny tanàn-dehibe teto Madagasikara tao anatin'ny 70 taona raha nitatitry ny primatiora lefitra misahana ny fanajariana ny tany sy ny fampandrosoana. Tsy fantatra anao io antony io ny zava-misy marina isaky ny tanàn-dehibe sy ny tetikasa hampampandrosoana misy eny amin'ireny toeran-dreny. Mampikatso ny fampandrosoana tokony hoentin'ny tanàn-dehibe ihany koa ny tsy fahalalana ny zava-misy marina. Raha toa aza ka misy ny tetikasa tanterahana eny amin'ny tanàn-dehibe dia matetika tsy mifanaraka amin'ny filan'ny mponiny izany. Saika mavanina hatrany ihany koa ny fampandrosoana ny tanàn-dehibe raha oharina amin'ny fanantanterahana ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra hoy hatrany ny primatiora lefitra misahana ny fanajariana amin'ny tany. Ny olana tsapa amin'ny fitantanana ny tanàn-dehibe dia iara-mahafantatra aloha fa napetraka atao hoe tsy ho laharam-pahamehana ny fampandrosoana ny tanàn-dehibe nandritra ny taona maro satria raha iarahantsika mahafantatra fa na ny tetibola na ny tetikasa izay misy eny anivon'ny tanàn-dehibe raha hoharina fotsiny ohatra amin'ny fampandrosoana ny eny ambanivohitra dia miteny ho azy ny tarehimarika fa tsy misy ary tsy napetraka ho laharam-pahamehana ny fampandrosoana ny tanàn-dehibe. Ny olana nefa dia ny anjara toerana izay tokony hanana ny tanàn-dehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena sy ny fanarenana ny firenena no imasoantsika ao anatin'io atrikasam-pirenena atrikasa iraisam-paritra sy ny fikaonan-doham-pirenena ho an'ny tanàn-dehibe io. Izany no tanterahana dia mba hahafahan'ny firenena malagasy manana politikam-pirenena manokana ho an'ny tanàn-dehibe. Ho fijerena ny filan'ny mponina amin'ny tanàn-dehibe sy ny paikady mpampandrosoana mpiarina eny amin'ireny toeran'ireny ary dia isy ny fikaonan-doham-pirenena ho an'ny tanàn-dehibe ho tanterahana eto Antananarivo ny 26 hatramin'ny 28 martsa ho avy izao. Natao ampandraisana andraikitra ireo vondrom-paritra isinjara-pahefana tanàn-dehibe no antony io fioanana io. Isy ihany koa ny atrikasa isam-paritra ho tanterahana any Tomasina amin'ny alarobisy ny alakamisy ho avy izao anangonan'ireo hevitra hoentina mandritra io fikaonan-doham-pirenena io. Ivadika amin'ny pejin'ny fampianarana isika imbalo ambe 70 tapaka ny fampianarana teny amin'ny oniversite nakatso nandritra ny taom-pianarana aloha ambe 10 raha nitatitry ny fikambanin'ny iraisam-pirenena SFCG. Ny hetsiky ny mpianatra miverimberina no nitarika io fahatapahana io. Ny tsy fahalalan'ny mpianatra ny dingana rana amin'ny fanatanterahana fitakiana no anisan'ny miteraka ny fidiran'ny mpianatra amin'ny fitokonana avy hatrany hoy ity fikambanana tsy miankina ity. Atsangana eny amin'ny anjerimanontolo ny Ankatso tamin'ity herinandro ity ary ny tranokalina ahafahan'ny mpianatra maneho ny heviny sy ny fitakiny. Joel Laranjato Arvelo.
Miditra avy hatrany amin'ny hetsika fitokonana mahatraika amin'ny vahoaka toy ny fanakanan-dalana sy ny fidinana an-dalambe ary ny fanandrinana amin'ny mpitandro ny filaminana ny mpianatra eny amin'ny anjery manontolo rehefa misy ny fitakiana izy ireo. Misy fetraka ny avy hatrany amin'ny fandehan'ny fampianarana ny toerana nefa fomba fanatanterahan'ny mpianatra ny fitakiany matetika isan-taona io. Raha ho an'ny taona 2022 fotsiny dia fimbalo amby 20 isa nanao fitokonana ny mpianatra ary nitarika fetony ny fampianarana 8-20 ihany koa. Ankoatr'izay dia miteraka fitaintainana ho an'ireo mponina manodidina ny faritry ny oniversite ihany koa ny hetsiky ny mpianatra. Ny tsy fahalalan'ny mpianatra ny dingana rana amin'ny fanatanterahana fitakiana sy ny tsy fahazoan'izy ireo valiny raha tsy manatanteraka korotana no mitarika io fahatarany ny fampianarana io ho ny fikambanana tsy miankina eo anivony ny firenena mikambana. Ho fanondroany lalan'ireo mpianatra ary dia natsangana eny amin'ny oniversite nankatso nanomboka androany ny tranokala ahafahan'ny mpianatra milaza ny heviny sy mahazotoro lalana momba ny andraikitry ny oniversite sy ny ministera ny fampianarana ambony. Sarotra be ny fifandraisana misy na eo amin'ny samy mpianatra na eo amin'ny mpianatra sy ny tompony andraikitra zany, dia zay no nahatonga ny search for common ground zany namorona n'ity projet ity. Namolavola moa zany hoe omena sehatra anankiray afaka anehon'ny ahiahiny ny mpianatra, dia zay hoe site web no nieritreretina ho atao, dia ao a afaka maneo zay ahiahinao zany ny mpianatra, dia izy ihany rehefa avy eo no afaka hikaroka ny olana na ao amin'ny resaka fifampiresahana ao anivon'ireo le fikambana amin'ny mpianatra zany a, na ampitaina any amin'ny tompona andraikitry oniversite io a, na ampitaina any amin'ny ministera. Efa nanomboka androany ihany koa ny fampiofana an'ireo mpitarika ny fikambanan'ny mpianatra avy amin'ny faritra 20 eto Madagasikara. Mifiantoka amin'ny fampahafantarana ny fomba fifehezana ny hetsika fitakiana io fampiofanana io. Mbola ny fikambanana tsy miankina SFCG no isahana ny fitantana ny tetikasa io mandritry ny 8 volana faharetan'ny andrana. Ny mpianatra no hitantan'izany any aoriany. Aparitaka manerana an'ireo oniversite manerana an'i Madagasikara ihany koa io tetikasa io aorian' ny tombana ho tanterahany eto Antananarivo. Eo amin'ny vaovaon'ny sosialy indray, mitetina 350 tapitrisa ariary mahery ny totalin'ny vola voahangana ho an'ireo trabonany amin'ny faritra atsimonosy teto andrenivohitra raha nitatitra avy amin'ny BNGRC. Ny vary ihany koa no betsaka nanome nandritra ny ity tolo tanana ity. Amin'ny alatsinainy kosa no tonga aty amin'ny foibeny BNGRC ny fanampiana avy any amin'ny faritra sy ny distrika. Zorabary jaona eo amin'ny sarin'ny Ivarasata. Mbola ny teto andrenivohitra ihany no nazona vokatra momba ny fanampiana ho an-trabona hatramin'ny androany hoy ny BNGRC. Efa nisy ny tanàna lefany mifatra tsimonosy hatramin'ny fiandohan'ny hetsika tolo tanana ho an'ireo trabonany tsimo. Angonin'ny fiara lehiben'ny BNGRC kosa ny entana any amin'ireo distrika na ny kommuna eny amin'ny lalam-pirenena mihazontolo iary. Ny alatsinaina izao vao tonga any amin'ny foiben'ny BNGRC ny entana avy any amin'ny faritra. Raha ilay vola manodididina ny 53 million eo hatry ny omaly zay a, dia ny voangina teto Antananarivo ihany io. Nareo moa zany raha mahita ireo ny Croix-Rouge zay mpiara-nombonatoka tanteraka amin'ny any fanjakana rahateo koa moa ireo a, nanao ny asa manomboka androany atao a anatina kit, atao hoe kit ny anarana zany e, ahitana lamba ao a, arakaraka le fanomezanomeny olona, ahitana lamba ao a, ahitana akanjo ao a, ahitana kapa ao a, ahitana menaka ao a, sinsisa. Hatramin'ny androany dia mbola nandray ny fanampiana amehana na ny réponse d'urgence any BNGRC. Vary no tena betsaka tamin'ireo fanampiana voray. Io mantsy no tena olana ho an'ny mponina any amin'ny faritra atsimonosy amin'izao fotoana izao. Ny safidiny vary izahay satria iaraha alantsika mahalala fa ny laharam-pahamehana aloha dia ny sakafo, izay no mahory ny havantsika ny atsimo. Dia nanolotra vary izahay a 2 taona mahery a, miaraka amin'ny lamba izay vao sina tolotry ny namana dia sinisisa. Izany a dia natao mba ho marika ny firaisana amin'ireo namana any. Tsy fampiandriandry ary teo moa zany a isaorana ny BNGRC, ny tompony andraikitra ny BNGRC fa nanome fanantenana ry zareo fa ho tonga tosoa any amin'ireo namantsika sy ireo havantsika iaran'ny fahoriana sy fahasairanana any atsimo a izao fanomezana izao. Efa mitsangana ihany koa ny komite sana ny fitsinjarana sy ny fizarana ireo fanampiana, komite izay ahitana ny solotenany BNGRC sy ny CGPU, ny ministeran'ny serasera, ny ministeran'ny kolotsaina ary ny solotenany Croix-Rouge. Tsinjaraina tsirairay anatiarono avy aty Antananarivo ny fanampiana namorana ny fizarana ny toerany.
Fatsy ampisifitombona ara-dalàna ny 15% ireo zaza latsaka ny 5 taona eto Madagasikara. Ny tsy fahampiana vy no anisany antony mahatonga io tsy fahatombanana amin'ny fitomboana io. Anamafisana ny fanjarin-tsakafo eto Madagasikara noho izany dia nahazo famatsiam-bolona anohanana tetikasa anomezana fanampin-tsakafo ho an'ny ankizy enina hatramin'ny 23 volana ny tanàna roa eto Madagasikara, hoy ny ONN na ny Office National tsy misahana ny sakafo. Mampitiana Andrembololo amin'ny sarin'ny Arifidy Rakotomanala. Feni rivesta sy fivavatenina no tanana anomboana io tetikasa io. Ny fananan'ireo tanana ireo tany tsy fahatomombanana amin'ny fitombonan'ireo zaza latsaka ny 5 taona no antony nisafidianana azy ireo anaovana andrana amin'ity tetikasa fanomezana fanampin-tsakafo ity, hoy ny ONN. Taoriany ny fanadiadiana no tanterahana teto Madagasikara mantsy dia efa mampatahotra ny antontanisan'ny voaka mahakasika io tsy fanjarin-tsakafo io. Atao io projet io mba hiadiana amin'ny tsy fampiana vy car on s'en faire zany. Satria fantatsika fa ny zaza latsaka ny 5 taona, 15 isan-jato ny zaza latsaka ny 5 taona eto Madagasikara dia tratra ny tsy fampiana vy. Ary ny 15 isan-jato ny zaza latsaka ny 5 taona koa dia tratra ny tsy fanjarin-tsakafo mitarasoka. Dia ity projet ity izany dia anisany natao hiadiana amin'io tsy fampiana vy io ary hiadiana amin'ny tsy fanjarin-tsakafo mitarasoka. Mahatratratra ny amin'ny sivy alina sy enetsy dolara na manodidina ny roa lavitrisa ariary ny tedibola tokana amin'ity tetikasa andrana ity. Ny efatretsy dolara amin'io dia avy amin'ny fandaranasa ny firenena mikambana misana ny ankizy avokoa. Rehefa hita ny fanombiazan'io fitetikasa io dia hitatra amin'ny faritra hafa sy amin'ireo firenena eto amin'ny ranomasimbe indiana ny tetikasa hoiatran'ny ONN. Ny pejin'ny tontolo iainana kosa no izantsika izao fampahalalam-baovao izao. Lany tamingana avokoa ny 48 isan-jaton'ireo asarobitsy any amin'ny faritra Sava raha nitatitr'ireo fikambanana tsy miankina miaro ny ala any amin'ny faritra avaratry ny Nosinjy. Ny firongatry ny fitrandrahana sy ny fanapahana azo tsy ara-dalàna no isan'ny antony mahatonga izany. Manao antso avy amin'ny mpitondra fanjakana araka izany ireo fikambanana tsy miankina mba hijery akaiky indrindra fa ny lalàna amin'ny feny fitrandrahana ny azo sarobidy eto Madagasikara. Sy Belarandrimbazaza Vasy Ivarasata no mitatitra ny vaovao. Tamin'ny taona 3 sy 4 arivo no nanomboka nirongatra ny fitrandrahana sy fanapahana azo sarobidy any amin'ny faritra avaratry ny Nosy raha nitatitra ireo fikambanana tsy miankina miaro ny ala sy ny tontolo iainana. Tafakatra aotra 5 isan-jato ny tany fahapotehan'ny ala tamin'ny taona 5 sy 4 arivo. Ny tompo avy telo eny anefa izany taty amin'ny taona 2 sy 4 arivo. Lany tamingana avokoa ny 48 isan-jaton'ireo azo sarobidy any amin'ny faritra Sava raha nitatitra ireo fikambanana tsy miankina miaro ny ala any amin'ny faritra avaratry ny Nosy io. Ny firongatry ny fitrandrahana sy ny fanapahana azo tsy ara-dalàna no isan'ny antony mahatonga izany raha ny fanazavana. Ny mety mahatonga azy any noho ny fahasairana an'ilay vahoaka ohatra zao amin'ny lafin'ny charbon tokony mitady solution hafa vaolana dia lasa mandoky amina charbon zany ny ankamaroan'ny vahoaka ary tsy misy zay mesure tokony ho raisina ahafahana manao la reforestation ka dia za zany afaka miteny fa miasimba zany ny atiala eto Madagasikara ary tandindondoza zany atsika amin'izao fotoana izao. Anisany manamafy an'izay teneniko zay le fanaovana bolabola zany, le fanapahana bois de rose, le fanaovana trafic licite na bois de rose, anisany manosika le olona zany intambany vohitra manapatapaka fahatany an'ilay kakazo. Na dia mbola miatoatra any aza ny alalana mitrandraka na manapaka azo sarobidy eto Madagasikara dia tsy mihatra araka ny tokony ho izy io lalàna io ka mbola mahatonga ireo fahatratrarana fanondranana bolabolana andramena antsokosoko any amin'ny faritra Sava. Manao antsoavo amin'ny mpitondra fanjakana araka izany ireo fikambanana tsy miankina mba hijery akaiky indrindra fa ny lalàna amin'ny feny fitrandrahana ny azo sarobidy eto Madagasikara. Tokony ho isy zany politikim-panjakana mifototra amin'ny atao hoe reforestation amin'ilay fambolena kakazo, famporosiana ny fikambanana ny olo tsirairay a amerina ny atiala amin'ny lone amin'ny fambolena kakazo koa ny andeha hidirany fanjakana lalindalina koa amin'ny famporosiana vahoaka amin'ilay resaka entretien sylvicole, lay fiarovana ilay fanamboly, lay favoavoly ary fanisohana ny fambolena zany, fanamafisana ny fambolena. Etsy an-dany dia nampitomboana ho zato tapitrisa ariary ny tetibolana tokana ho amin'ny fiarovana ny ala indrindra fa any amin'ny faritra Sava mandritra ny taona 3 sy 4 arivo iray manontolo.
fa tsy misy ara-dalana avokoa ny 80% ny fanorenina trano eto Antananarivo araka ny tatitry ny commune. Trano goavana avokoa nefa ny ankamaroan'ireo trano tsy ara-dalana ireo. Nambaran'ny mpanelanelana ao amin'ny commune fa tsy maintsy arodana ny trano tsy ara-dalana, indrindra fa ireo miteraka sakana amin'ny fandehanan'ny rano. Efa natsangana ihany koa ny guichet unique ao amin'ny commune hanamorana ny fikarakarana ny atota taratasy mikasika izay fananganana trano izay. Zorabarjona sy arifidirakotomanala. Noho ny fisian'ny kolokolo ao amin'ny kommuna sy ny anivon'ny fokontany no tena mahatonga ny fananganana trano tsy ara-dalàna eto andrenivohitra hoy ny mpanelanelana eo Antananarivo renivohitra. Io fanorenana tsy ara-dalàna io anefa no mahatonga ny fiakaran'ny rano eto amintsika raha vao misy ny rotsakorana. Betsaka amin'ireo fokontany no mitaraina noho ny fahatsetsena ny lakandrano mitondra ny orana maloto noho ny fanorenana tsy ara-dalàna. Misy mihitsy aza no manorina trano eny ambony lakandrano na manao fefy anaty rano mihitsy. Anamorana ny fanaovana ny atota taratasy amin'ny fanorenana trano noho izany dia atsangana ny guichet unique ho an'ny fanamboarana trano eto Antananarivo renivohitra. Ny fanaterana dossier amin'ny guichet unique tompoko dia tsy andoavam-bola. Fa raha ohatra ianao ka manatitra dossier eny amin'ny sisitsisiny eny, mety hoe misy mitady olona anampy a, indray ny tena andoavam-bola iny ary andoavana milion maromaro. Le risoriso ny tiako lazaina amin'izay dia ny tanàna Antananarivo koa zany a dia manomboka izao dia mampafantatra ny rehetrarehetra fa ny lalàna izay manan-kery rehetrarehetra amin'ny fomba rehetrarehetra izay tokony atao amin'ny fanamarinana ny fananganan-trano dia tsy maintsy ho arahana. Ka raha misy olona tsy manara-dalàna dia tsy maintsy ho avy ny tanàna Antananarivo, ho avy ny fiadidiana Antananarivo, manome avertissement, manome sommation ary raha ilaina dia mbola androdana ihany koa ny tanàna Antananarivo ho an'ireo olona izay tsy manara-dalàna. Mialohan'ny irosoana amin'ny fandrodanana dia misy aloha ny fiantsoana ny tompon'ny trano. Ao arian'ny fanadiadiana kosa no anapahan'ny kommuna hevitra na iroso amin'ny fandrodanana na tsia. Misy ihany koa ny fidinana ifotiny isaky ny alatsinainy ataon'ny kommuna eny anivo ny fokontany ijerena ny fanorenana tsy ara-dalàna. Eo amin'ny pejin'ny fifamovozana indray dia mampitaraina ireo mpampiasa ny lalana eny Besarety Ambodimanga ny faratsian'ny lalana eny hatramin'ny fiandohan'ny orana. Miteraka fitohanan'ny fiara tsy akiato mandritra ny tontolo andro io fahasimbany ny ampahan-dalana io. Hatreto dia mbola tany fotsiny no atototry ny mponina ireo lavadavaka ho fanamboarana ny lalana. Nolazavain'ireo mpampiasa ny lalana fa ny fantsona mpamoaka rano eny an-toerana no tokony asiam-panamboarana voalohany noho ny fahasimbany ka mampiandrona ny rano rehefa milatsaka ny orana. Mampitiana Andrembolola sy arifidirakotomanalina ny nanao fanadiadiana. Ireo olontsotra no manamboatra io lalana io amin'izao fotoana izao. Tsy maharitra nefa io fanamboarana io satria dia tany fotsiny no ampiasain'ireo mpanamboatra hialana amin'ny lavaka be ny an-toerana. Raha ny fanazavana nentin'ireo mpampiasa lalana io Besarety Ambodimanga io dia olana amin'ny fatsindrano no mitarika ny fahasimban'ny lalana. Ho antitonty mantsy dia tafakatra avobe ny rano vao nilatsaka ny orana. Tsy tapaka ambote azy mihitsy ety amin'ny ora rehetra mihitsy amin'ny patonga amin'ny enina maraina jusqu'à amin'ny fito arivo. Fa izy io nga tsisy manamboatra mihitsy hoe ahoana? Tsisy manamboatra mihitsy le mpanamboatra lalana kely roanjato sy mamia zato sy roanjato ireny no manamboatra an'izy. Inona ny tena antony mahatonga an'izy ho simba ohatra an'io ary? Avy amin'ny ranony Besarety. Eto aminay zany a miakatra 50 centimetre ny rano rehefa avy ny orana dia tia kanala vao natao ity zany a tsy mety mihitsy le izy. Ity le fibahana an'le rano ity. Zao lasa miakatra 50 fa taloha tsisy niakatra. Efa tafiditra ao anatin'ireo lalana sy mpanamboarana eto andrenivohitra eo ampahan-dalana io ny kommuna Antananarivo renivohitra. Mbola misy kosa nefa ireo laharam-pahamehana anamboarana amin'izao fotoana izao mialohan'io lalana io. Tsy maintsy amboarina tanteraka mantsy io lalana io fa tsy vita ny fanampenana fotsiny ihany ho hatrany ny kommuna Antananarivo renivohitra. Manome fepotoana hatramin'ny 15 martsa ho an'ireo tompona takelaby misy dokam-barotra ny kommuna amin'ny tokony andoavana ny etra ho an'ireny dokam-barotra eto andrenivohitra ireny. Mbola maro mantsy no tsy nahaloha ny etrany ho an'ny taona 2020 izay tokony efa nifarana tamin'ny 15 febroary lasa teo. Aorian'ny fepotoana dia isy ny fidinana nataon'ny kommuna amin'ny fampiarana ny sazy ho an'ireo tompona dokam-barotra tsy mahaloha ny etrany hoy ny talen'ny serasera ao amin'ny kommuna Antananarivo renivohitra. Zorabarjona eo amin'ny sarin'ny rivotra Andrianarijanona.
Voankazo ny fandavaketra rehefa karazana endrika dokam-barotra na antsoratra na antsary na amin'ny takelaby na eny amin'ny toeram-pivarotana madinika eto an-drenivohitra. Izaky ny fiandohan'ny tanany fandoavana hetra ho an'ireo dokam-barotra rehetra hoy ny talen'ny serasera ao amin'ny kominina. Ny 50 ny volana febroary teo no tokony efa ny farany ny fandavaketra. Mbola maro nefa ny tsy nahalony hetrany ka izay no antony nanemorana ny fepitaona hatramin'ny 50 marsa izao indray. Rakotra n'izany super publicitaire zany na episeria na trano fivarotana hafa na cybercafé iny fa tramina orinasa sy ecole efa misy an'izy ireny a ary tsara ihany koa zany a ny mampafantatra ny rehetra hoe voafetra ireo toerana azo ametahana ny afisy eto amin'ny tanàna Antananarivo ary misy isany arak'izay ihany koa zany a voafetra amin'ireny toerana fametahana afisy ireny. Iaransazy indro avo eny amin'ny hetra tokony aloha ireo tompona dokam-barotra tsy mandony hetra ny hatramin'ny fepitaona io. Mety afara amin'ny fanesorana dokam-barotra ihany koa ny tsy fandoavana ara-dalàna ny hetra araka ny nambarana tompona andraikitra ao amin'ny kominina Antananarivo renivohitra. Any amin'ny tanàna antsoina hoe Antanety Soa indray nitondrany mikerandrembolazanao ao anatin'ny fandarana ny aty aminay ao amin'ny tapany faharoa amin'izao fampalalam-baovao izao. Ny tena kosa mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray mandrapitafary tompoko lasy tompoko vavy.